Valy manolotra ny arahaba ho anao manjony fahitalavitra ma-TV amin'izao alina izao. Tonga soa indray ato anatin'ny fampalalam-baovao hampanazana no anasako anao anaraka izany hatramin'ny farany. Na dia efa feno hipoka aza ny kianjan'ny Barea Mahamasina dia mbola betsaka ny olona tsy tafiditra aty ivelany. Betsaka ireo olona no mbola miezaka ny hiditra vokatry ny fifantoseana dia maromaro ireo naratra rehefa nalefa any amin'ny hopitaly. Hatreto aloha rano vaovao voaray dia mbola tsy mari-pototra dia nisy ny namoy ainy. Mafana kosa ny ambiance ao anatiny, efa tonga eto Mahamasina avokoa ny ankamaroan'ireo olona manan-kaja ambony toy ny filohan'ny anteny Merandoholona sy ny anteny Meram-pirenena ny filohan'ny Kij Antonio Gopal. Mbola ao anatin'ny fampiroboroboana nisy ny asa mendrika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Nisy ny androany ny fionana tamin'ireo mpiara-miombona antoka momba izany fampiroboroboana ny asa mendrika sy ny rariny ara-tsosialy eto amintsika tamin'ny nitondran'ny filohan'ny OIT tatitra ny zava-bita. Rehefa miresaka asa mendrika dia tsy azo adino ireto fototra efatra ireto dia ny famoronana asa, ny fiahiana sosialy, ny fanajana ny zo sy ny lalàna iraisam-pirenena ary ny fifampiresahana. No mafisin'ny directeur pays ny OIT Kofi Agasso izany androany nandritra ny fionana tamin'ireo mpiara-miombona antoka momba izay fampiroboroboana ny asa mendrika sy ny justice sosiala izay. Nambarany fa tao anatin'ny 10 volana nijanonany teto Madagasikara dia betsaka ireo tetika asa vita izay nisy fetraikany tamin'ireo mponina, ny vehivavy, ny tanora ary ireo olona manana fahasembanana. Nisy ihany koa ny fifandraisana sy fiara-miasa na teo amin'ny sehatra tsy miankina izany na tamin'ny sehatra miankina ary ireo karazana ministera maro samihafa izay natratra hatrany amin'ny 2020 tany. Tsy nisy toerana adino na andrenivohitra na ambanivohitra na ikongo na mananjary na farafangana indrindra fa ny tany amin'ny tapany atsimo nosy iny raha ny nambarany directeur pays ny OIT hatrany. La création d'emplois, nous avons développé et multiplié le projet IMO, comme vous l'avez vu dans la vidéo. Dans le cadre de ces projets IMO, nous avons construit des salles de classe, plus de 309 salles de classe ont été construites, équipées. Nous avons aussi construit 52 km de routes, de pistes rurales pour pouvoir désenclaver les zones rurales. Nous avons créé des emplois, nous avons formé des PME et nous avons aussi, dans le cadre des projets IMO, après le passage du cyclone Bassira et Anna, nous avons appuyé le ministère de l'Enseignement technique et de la formation professionnelle pour réhabiliter 3 centres de formation professionnelle pour les femmes qui avaient été détruits. Donc ils ont été entièrement réhabilités, tout neufs, équipés. Nous avons aussi, dans le domaine de l'autonomisation des femmes, nous avons aussi créé des unités de transformation de manioc en gari dans le sud, avec l'appui de la première dame, en collaboration avec la première dame des femmes. Nous avons aussi plusieurs projets que vous avez vus, Pro Agro Youth pour les jeunes. Tout récemment, nous avons inauguré aussi un autre projet qui s'appelle qui est pour le développement des langoustes, parce que l'année dernière, on aurait appris près de 700 tonnes, près de 7 tonnes de langoustes ont été gaspillées. Donc l'OIT a développé un projet avec le ministère de l'économie bleue. Donc plein de projets ont été développés dans ce sens. Dans le domaine du respect des droits du travail, nous avons aussi, avec l'appui de la présidence et notamment du président de la République, le pays a ratifié 10 conventions de l'OIT. Le pays est devenu pays pionnier de l'Alliance 8.7, ce qui a donné des bénéfices pour le renforcement, par exemple, de la capacité des inspecteurs de travail. Aujourd'hui, les inspecteurs de travail et les contrôleurs de travail du ministère sont les chevronniers de l'administration du travail à Madagascar, et Madagascar se positionne parmi les pays qui prennent au sérieux la sécurité et la santé au travail. Et Madagascar est un bon exemple parce qu'il y a eu beaucoup d'expériences qui ont été développées. Donc bref, il y a tout ça. Dans le domaine de la protection sociale, ça veut dire la couverture maladie ou encore l'accès des populations pauvres, nous avons développé des projets dans le sud par rapport à l'accès des femmes à des coopératives ou encore
on leur avait donné des cash pour qu'elles puissent assister leur ménage et accéder au centre de santé de base numéro 2 et puis ensuite prospérer. Dans le domaine de la protection sociale, dans le domaine du dialogue social, nous avons aussi redynamisé le Conseil national du travail qui est tripartite, employeurs, travailleurs et gouvernement. Et grâce à cette dynamisation, il y a eu les conventions qui ont été ratifiées. Teo amin'ny fanajana ny lalàna ny asa kosa dia ny safolo ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny asa ny ratifieny Madagasikara. Fanao mafisiny ity tompon'andraikitra voalohany ny OIT ity ihany koa ny tokony andaniany Madagasikara ny code de travail na ny lalàna amin'ny feny asa. Tapitra moa ny fehim-potoana ny esahan'ny Kofi Hagoso teto Madagasikara izay naharitra 10 volana. Apetraka eo amin'ny Menin Business Center Ivato ny guichet unique d'exportation natao izany mba ampifondronana ireo sapandrara rehetra voakasiky ny fandranana volamena sy ny vato sarobidy ary ny vatosoa. Taorian'ny fanavaozana ny régime de l'or araka ny didim-panjakana 324 tsipika 437 ny faraka 70 volana martsa taona 324 teo dia foana ny fampetona ny fandranana volamena ho an'ny Madagasikara. Misy anefa ireo dingana tsy maintsy mbola tanterana mialohan'ny tena isokafan'izany fandranana volamena izany ka isan'izany ny fametrahana ny guichet unique d'exportation. Araka izany dia nankatoavin'ny filakevitry ny ministra omaly ny fametrahana ny guichet unique d'exportation ho an'ny fivarotana sy fandranana volamena vy vato sarobidy ary etsy amin'ny Menin Business Center Ivato no isy izany. Ho hita ao anatin'ity birao anankiray ity avokoa ireo sapandraram-panjakana rehetra voakasiky ny fandranana ireo akora voalaza ireo. Momba ny famaritana ny vidin'ny volamena dia nanazava ny ministra ny Harena Kibonitany sy ny loharanokarena stratégique fa ho faritana araka ny vidiny eny amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa ny volamena mivoaka eto amintsika. Ireo ampijerena izany miaraka amin'ireo fepetra apetraka manodidina ny fandranana volamena ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Dia hoe nametraka ny fametrahana an'iny zany dia mba etapy anankiray hoe ao anatina birao anankiray ireo sapandraram-panjakana rehetra voakasiky ny fandranana. Raha tsahirina dia teo aloha hoe aty amin'inona ny atao ny fandanjana ny volamena sy nohatr' izany rehefa avy eo any amin'ny trésor ny Antaninarenina ny aloha ny vola antran'ireo efa tsy fantatrao na efa miova indray ny entana ao anatiny any Ivato ny andeha ny fanondranana dia izay zany hoe nitady hevitra hoe ny akainy tonga dia eny amin'ny MBC moa zany misy an'ilay izy dia efa eny akaiky eny dia tonga dia ao daholo ny sapandrara rehetra ao anatin'io zany raha tonga dia hitantsika hoe raha mbola tsy hanao rapatriement le olona amin'ny délai tokony dia efa eo ny eo amin'ny zareo amin'ny finance mahalala an'izay. Raha tsy ok izy amin'ny hetra dia efa eo izy amin'ny tazan'ny rehetrarehetra eo. Raha ohatra tsy manana an'ilay agrément izy tonga dia hita minina koa ity tsy manana agrément dia tonga dia ny ray fantatsika eo zany amin'izay rehetra ny fahatomban'ny taratasy rehetrarehetra ao anatina birao anankiray izay ny tena tanjona zany. Mbola misy fepetra hafa tokony mbola jerena alohan'ny tena ahafahany hoe manomboka amin'ny fanoranana toy ny hoe ahoana ny hamaritantsika ny valeur marchande ny valeur de référence an'ilay volamena. Ny tanjona napetraka filohan'ny repoblika dia mba hoe tokony hiankina amin'ny vidiny amin'ny sehatra iraisam-pirenena zany efa mpametrahana an'izay koa ny fanjakana. Mbola eo ihany koa zany hoe iza daholo koa ary ny afaka manondrana satria nisy fepetra koa napetraka tamin'ilay décret régime de l'or reny olona tokony ohatrohatr'izao no afaka mitsehatra ao anatin'io zany. Natao araka izany ireto dingana rehetra ireto mba ialana amin'ny tsy fahatombanana hita teo aloha sy adina amin'ny fandranana volamena sy vato sarobidy atsokisoko ary koa mba anamoranana ny fahafahana mampody ireo vola vahiny azo avy amin'ny fandranana izany. Efa nivoaka avokoa ny valim-panadinana baccalauréat manerana ny nosy sy tsy vitsy ireo voafaka izany no mbola tsy mahafantatra ny lalam-piofanana sy ny toeram-piofanana tiany hidirana. Anisan'ireo sekoly ambony afaka andratoana fianarana ny ISM Advancé A izay efa manomana ny fidiran'ny mpianatra manaraka. Tady Baovao. Feno 20 taona ny toeram-piofanana ISM Advancé Ambatonakanga ary mbola vonina hatrany izy ireo ampita fahalalana ary mbola vola ireo tanora olombanina. Manomana ny tompenarana ny sekoly amin'izao fotoana izao ary mampiseho ny tolotra izay afaka omen'ireo mpianatra sy maneho ny mampiavaka azy. Anisan'ny mampiavaka ny ISM Advancé aloha ny hoe amin'ny école hoe centre ville misy anazy
tsy manahirana indray aman-dreny ny mandefa zanany mianatra amin'ny centre ville anankiray. Faharoa, ISM Advancia irery ihany no membre zany hoe Fédération Européenne des Écoles zany. Tafiditra tao anatin'ny Fédération Européenne des Écoles ny ISM Advancia noho ny expérience sy ny qualité de formation efa nanana nandritran'izay fotoana lavo zay. Noho izany manentana an'ireo mpianatra maniry hiditra na te handrato formation diplômante nationale na formation diplômante internationale hiditra ao amin'ny ISM Advancia. Sokatra ny inscription amin'ny 11 septembre ny rentrée universitaire voalohany ao amin'ny ISM Advancia. Tsy misy fagagana na azo foana ny fambiazana fa misy ny fitsipika sy ny ezaka atao. Anisan'ny fanabeazana ny tanora voalohany indrindra ny fampidirana anazy ao anaty vala famaritana anankiray hoe ity ny tanjona titsika tongavana reto avy ny norme tsy maintsy arahanao mba hahafahanao tonga amin'ny tanjona io. Inona le norme? Le norme ne tsy lavitra resaka discipline mila enjamina fotsiny discipline indrindra ho an'ny tanora amin'izao fotoana izao. Efa misokatra ny vice-roatana anarana amin'ny ISM Advancia ho an'ny taom-pianarana manaraka ary amin'ny 12 ny volana septambra kosa ny fidirana. Gideona fandraisana ny fahantrana eto Madagasikara. Zaikabe national ny antoko CFFM alahady 17 aogositra 2020 ISTS Mandromena manomboka amin'ny anasanantsika vahoaka malagasy rehetra tsy akanavaka izay manirikatsaka vaholana ao Madagasikara. Zaikabe national ny antoko CFFM alahady 17 aogositra 2020 ISTS Mandromena manomboka amin'ny ny fotoana rehetra dia eo ambany fitarian'ny filohan'ny antoko CFFM André Mayongava maro Tsy isy ny fahatapahan-jiro mandritra ny lalaon'ny nosy araka ny nambaran'ny ministry ny angofo sy ny akoranafo Solo Andriamanampisoa. Mizotra araka ny tokony ho izy ny famatsiana solika mampandeha ireo fitaovana samihafa araka ny fanampanazavana. Etsy andanin'izany dia navelona ny fanaovan'ny jirama mari-pandaniana relevé ary any tokantranon'ny mpanjifa. Araka ny nambaran'ny ministra trano dia tsy maintsy misy ny relevé iray atao isam-bolana. Tsy misy intsony araka izany ny vinavina mpandanina napetraka eny anivon'ny agence jirama ihany koa ny tompona ndraikitra mandray ny olona manana olana amin'ny resaka facture. No totosaina tetsy amin'ny cercle messe Sonerana ny 12 sy 13 aogositra 2020 ny atrikasa nandiniana ny fomba rehetra anatsarana no avin'ireo tanora na vita fanompoam-pirenena aorian'ny fiatrehana ny raharaha miaramila eo anivon'ny tafika malagasy. Ny fitalehavana misahana ny fanompoam-pirenena sy ny fiandry eto anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena no mikarakara izany. Vola Ravavy sy Tsira Kotoarsan. Araka ny tombana dia betsaka amin'ireo tanora no tsy manana antonasa ivoarana amin'ny fiainana ao aorian'ny fanompoam-pirenena. Zazavao misa 4,000 eo isan-taona no ampidirina hiantsehatra ao anatin'ny tontolo miaramila saingy 1,000 eo ihany no tena lasa miaramila raikitra. Izy ny famelarana ny fiara-miasa amin'ny fiarahamonim-pirenena sy ireo ministera izay voakasika tanteraka ity tetikasa ity ny sekretera jeneraly ny ministera ny fiarovam-pirenena nandritra ny lahateny. Nivoatra tao anatin'izay 2 andro nanaovana ny atrikasa izay ny azahoana vokatra miabo ampianana ny tany tsy fanananasa eto Madagasikara. Ny sekretera jeneraly ny ministera ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Ramasira Zavatra Tovertina no nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ity fotoana ity ary ny talemisana ny fanompoam-pirenena sy ny fiandry DSNGR ny jeneraly Wilson Robert kosa no nitarika ity atrikasa ity nandritra ny 2 andro teny amin'ny cercle messe Sonerana. Nahitana fienany nitahany tsy fifandriam-pahalemana ao amin'ny faritra Moronmany Tatoato. Araka ny nambaran'ny gouvernoura any an-toerana dia anisany antony nahatonga izany ny filasakinan'ny mpitandro filaminana izay naneho sy nanamarika izany ny herinandro lasa teo. Tato-baovao avy hatrany. Iratsy mivaky ny mpitandro filaminana ka anisany apinga voalohany sy ejina amin'ny tsy fifandriam-pahalemana ny fisian'ny firaisan-kina. Be ho anay dia ny fiarahana. Ary fantatra loatra fa izany atao hoe firaisan-kina zany no hery. Tsy atorantsika malagasy zany fa mila zany atao hoe firaisan-kina. Mila zany hoe famondronana ny hery zany izao vaninandro iainantsika izao. Raha te ahita fahombiazantsika dia mila miray hina
ary raha nitanjona hoe ny firaisan-kina mila mifankalala bebe koa izahay mpitandro ny filaminana mila mifankalala ahafahana manatevina an'le antsoina hoe firaisan-kina zay amin'ny teny vahiny l izy hoe miraffermir ny cohésion ananany atao hoe mpitandro ny filaminana satria raha ny vaninandro iainantsika dia mafimafy ihany a no ady atrehany atao hoe mpitandro ny filaminana izany. Misy ny firaisan-kina eo amin'ny polisy zandaro any faritra Moronmany aprofon'izany sy ny fianany ny tany tsy fandriampahalemana hoy Ramadou Gouverneur. Ny faritra Moronmany zany a ny firaisan-kina ny polisy pirenena sy ny gendarmerie pirenena satria raha atao amin'ny commune urbaine Ambositra dia manao mixte zany a izy ireo ary tena ny hena amin'ny tany ambany indrindra zany a izay tsy fandriampahalemana zay no ny fanehona an'izay firaisan-kina izay samy maka ny carreau raisy ny tsirairay avy a ireo mpitandro filaminana ireo a ary mifanome vaovao tsy tapaka ao ihany koa ny patrouille izay nahafahatsika vahoaka nandry fahalemana taty amin'ny faritra Moronmany. Misy arak'izany ny fanehoana ny firaisan-kina teo amin'ny zandary sy ny polisy teto Ambositra ny sabotsy fa 7 ny volana aogositra lasa teo tamin'ny alalan'ny fanaovana fanatanjahantena niraisana ary nofaranana tamin'ny fiarahan'ny rehetra misakafo nanasan'ireo ray aman-dreny teto an-tanàna. Dia izay ihany koa no mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.